un stigmatizator anti-tatav. Sicarec în jair, mă nărăcă ni fan pala la mbovă, oameni ți anii alați neniți, mă năsă nu în jair, arăcă mnei ce am ni farănci, doar în zică vicianere lui ruluate în bovă. Man me fepto na chamnya la kamisi zo wan ro cooperativa na pekatra ny sarandalana ho valonjatoary azy amerina izany ho enjatoary ary ny komina antananarivo renivohitra androany raha tsy izany dia hiatra ho izy ireo ny fepetra fanagiazana ny fiara na ny fanesorana mihitsy ny fahazoan-dalana hiasa na ny lisansy etsyankilany dia miantso ny fitondram-panjakana mba hijery vahaolana mahomby amin'ny fiahinana andavanandro ny mponina ireo filoham-piangonana ao amin'ny FFKM tao anatin'ny fanambarana navokan'izy ireo omaly manoloana ny ambaran'izy ireo fa fiakaran'ny vidim-piainana lavareny nanomboka tamin'ny fiandohany taona roa amby roapolo sy roa arivo izay nitota amin'ny fiakaran'ny vidisolika farany teo. Miantso ny vahoaka malagasy, ny mpanao politika sy ny sindika ary ny firaisamonim-pirenena ao amin'ny magrobe horirika ny rodiben'ny mpanohitra amin'ny sabotsy telo amby roapolo jolay ho avy izao ho ny mpitondra teny ny RMDM ny pastor Edouard Sarame androany. Fanomezan-tanana ho fitadiavana lalana amahana ny olona eto amin'ny firenena fa tsy fanonganam-panjakana ny tanjona amin'ny famorim-bahoaka io ho ny RMDM. Nisy androany ny baiko avy amin'ny fitondram-panjakana ny ampitsarana ny fanisambady tanterahana eo anivon'ny fiangonana Jesosy Mamonjy taorian'ny fifidianana izay hofilohan'ny filankevim-pitantanana nataon'ny sabotsy lasa teo raha nambaran'ny tompony andraikitra misahana ny fanaramason'ny fifidianana. Taorian'ny nahafatesan'ny filohan'ny fiangonana Jesosy Mamonjy moa dia nisy ny disadisa teo amin'ireo sampino ka misy ny mitaka ny tokony irosoana amin'ny fifidianana ary misy ireo mangataka ny tokony ampiakarana avetrany ny filoha lefitry ny filankevim-pitantanana izay efa niafara tamin'ny fanakatonana ny fiangonana Jesosy Mamonjy ny volana febroary iraika amby roapolo sy roa arivo. Izao kosa dia andao iarahantsika amin'ny santi franca ireo tsara ho fantatra mahakasika ny vinavinany mety ho toetry ny andro hoany rampitso. Betravanao manaraka ny juniozany vaovao marina amin'ity alina ity herinandro vaovao sika herinandro ihany koa hiatrehan'ny mpianatra mpanala fanadinana bakalorea izany fanadinana izany ity herinandro hitiavintsika ity andeha ary ho fantarina indray ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny tontolo andriny rapitso atalaty anomboantsika izany tapa-maraina ka andeha ho jerentsika ny sarita madagasikara hamantarana hoe tony ahoana ny mety ho toetry ny andro ho an'ny eto voatany manokana Antananarivo sy Fianarantsoa dia hitoetra ny arahona sy masoandro mety hisy erika manifinify ihany koa anefa izany nesika hoe ny anosy beloa vantatra hoe tony ahoana sy tony ahoana kosa ny mety toetry ny andro any raha maripana dia mandidina ny roapolo hatramin'ny valo amby roapolo degré celsius ary anorana tandrifindrahona any anosy be any amin'izay rapitso izay raha ho an'ny faritra ambiny kosa nefa dia isy ny erika any sainte marie sy any toamasina faritra atsinanana ibarika kosa ny mifaly masoandro any amin'ny faritra atsimo any raha ifandimy rahona sy masoandro any amin'ny faritra andrefana sy avaratry madagasikara any toy izay ny tapany maraina fa andeha ho fantatsika hoe tony ahoana kosa izay amin'ny tapany arivo amin'ny ankapobeny aloha dia tsy misy fiovana firy ho an'ny eto afovoan-tany manokana Antananarivo sy Fianarantsoa fa dia mbola hitoetra hatrany ny rahona any eto Antananarivo any Fianarantsoa any raha toa ka nanetrika kosa nefa tany amin'ny sainte marie sy toamasina dia hibalika ny masoandro ifandimbasan'ny rahona sy masoandro izany sainte marie sy toamasina ho an'ny tapany arivo rapitso ny maripanambany indrindra dia mandidina ny folo hatramin'ny enina ambin'ny folo degré celsius any Fianarantsoa no ahitantsika azy raha toa ka any Majangany misy maripanambony indrindra telo amby telopolo degré celsius izay sy tozay indray topo klasy topoko vavy ny vinavinany mety ho toetry ny andro ho an'ny tontolo andriny rapitso ny masoandro dia hiposaka amin'ny enora mahery roa amby roapolo minitra ary lentika kosa izy amin'ny dimy ora sisa sasany arivo mametraka ny veloma mandrafitafa ary mpilarasy ihany koa ireo sokisandry miatrika ny fanadinam-panjakana veloma tompoko. Iverenantsika varahana ary ireo lohateny
Manome fepotoana hatramin'ny alakamisy izao ho an'ireo kooperativa nampiakatra ny saran-dalana ho valonjato ariary. Amerina izany ho enin-jato ariary ny komina Antananarivo renivohitra androany. Raha tsy izany dia hiatra ho izy ireo ny fepetra fanagihazana ny fiara na ny fanesorana mihitsy ny fahazon-dalana hiasa na ny lisansy. Etsy ankilany dia miantso ny fitondram-panjakana mba hijery vahaolana mahomby amin'ny fiahinana andavanandro ny mponina. Ireo filoham-piangonana ao amin'ny FFKM tao anatin'ny fanambarana navokan'izy ireo omaly manoloana ny ambaran'izy ireo fa fiakaran'ny vidim-piainana lavareny nanomboka tamin'ny fiandohany ity taona 2020 sy 3 arivo izay nitota amin'ny fiakaran'ny vidisolika farany teo. Miantso ny vahoaka malagasy, ny mpanao politika sy ny sindika ary ny firaisamonim-pirenena ao amin'ny makrobe horirika ny rodiben'ny mpanohitra amin'ny sabotsy 23 jolay ho avy izao ho ny mpitondra teny ny RMDM ny pastor Edouard Sarame androany. Fanomezan-tanana ho fitadiavana lalana amahana ny olona eto amin'ny firenena fa tsy fanonganam-panjakana ny tanjona amin'ny famorim-bahoaka io ho ny RMDM. Misy androany ny baiko avy amin'ny fitondram-panjakana ny amitsarana ny fanisambady tanterahana eo anivon'ny fiangonana Jesosy Mamonjy taorian'ny fifidialana izay ho filohan'ny filankevi-pitantanana natao ny sabotsy lasa teo raha nambarany tompony andraikitra misahana ny fanaraha-maso ny fifidianana. Taorian'ny nahafatesan'ny filohan'ny fiangonana Jesosy Mamonjy moa dia nisy ny disadisa teo amin'ireo sampino ka misy ny mitaka ny tokony hirosoana amin'ny fifidianana ary misy ireo mangataka ny tokony ampiakarana avetrany ny filoha lefitry ny filankevi-pitantanana izay efa niafara tamin'ny fanakatonana ny fiangonana Jesosy Mamonjy ny volana febroary 2020 sy 3 arivo. Idirantsika avy hatrany ary ireo antsipao. Tsy misy adihevitra intsony fa 100 ariary ny saran-dalana mihatra eto Antananarivo ho ny tompony andraikitra misahana ny fitaterana ao amin'ny komina Antananarivo renivohitra androany. Manome fepotoana hatramin'ny alakamisy ho avy izao araka izany ny avy amin'ny fiadidiana ny tananana Antananarivo mba hamerena ireo kooperativa rehetra ny saran-dalana tokana ho 100 ariary. Aorian'izay kosa dia izy ny fepetra ho raisina ho izy ireo ary mety ho tonga hatrany amin'ny fanagihazana ny fiara sy ny fanesorana ny fahazon-dalana hiasa na ny lisansa mihitsy. Ny tsy fanarahana an'izay saran-dalana 100 ariary izay ho ny komina Antananarivo renivohitra. Mansera Nefson eo amin'ny sarin'ny Andra Besotra. Taorian'ny fisavorovoroana mahakasika ny fampiakarana ny saran-dalana ho 800 ariary izay nataon'ny kooperativa mirindra na ny FMA ny herinandro lasa teo dia nanao fanambarana entitra androany avy ao anivon'ny tanàna Antananarivo fa ny saran-dalana 100 ariary tamin'ny fanambarana nataon'ny filoham-pirenena izay niarahana nanapaka tamin'ireo tompony andraikitry ny kooperativa eto Antananarivo irery ihany no mihatra ho ny talemisana ny fitaterana eo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra. Ny rafim-panjakana mahefa tafiditra ny ministera ny komunina dia milaza fa efa nisy ny teny izay navoaka ny filoham-pirenena mametra ny saran-dalana ho 100 ariary ho an'ny fitateram-bahoaka eto Antananarivo renivohitra sy ny manodidina. Manoloana an'izany dia ny mampiatra an'io no andraikitry ny ratsamangaika fanjakana rehetra. Tsy misy adihevitra intsony fa 100 ariary ny saran-dalana mihatra eto Antananarivo. Manoloanan' izany indrindra dia manome fepotoanan'ny kooperativa hamerenana amin'ny loan ny saran-dalana tokana ho 100 ariary ny komina Antananarivo renivohitra. Ny teo anivon'ny ministeran'ny filaminam-bahoaka sy ny komunina urbaina Antananarivo dia nanomboka niroso tamin'ny fitsiriana ireo fiara manao saran-dalana mihoatra ny 100 ariary nanomboka tamin'ny andro androany. Mba ho fitsinjovana ny mpanala fanadinana sy ny ray aman-dreny dia manome fepotoana hatramin'ny alakamisy izao ny tompony andraikitra indrindraindrindra ny eo anivon'ny fiadidiana ny tanàna Antananarivo amerina amin'ny laoniny ny saran-dalana. Isy araka izany fepetra ho raisina manomboka amin'ny zoma ho avy izao ho ny tompony andraikitra avy eo anivon'ny komunina izay mety hitarika hatrany amin'ny fanagihazana ny fiara raha misy ny mini mandika ny lalàna. Ny sasy mety hatra aloha voalohany indrindra any amin'ny resaka fampidirana ambalam-pamonjana aloha satria fiainam-bahoaka no lalovina ao anatin' ity zavatra ity dia raha ohatra ka tsy miova amin'izay ilay izy dia miditra amin'ny sazy mafimafy kokoa tsika
mety ho an'ny commune urbaine an'Antananarivo mety ho tonga hatrany amin'ireto rihana licence d'exploitation le izy. Zehivina Mofa ny nanomboka ny sabotsy 19 jolay lasa teo no nampiatra ny fampiakarana ny saran-dalana ho 8 ariary ny FMA raha 100 ariary no nampiary ny UCTU nanomboka ny talata 20 jolay taorian'ny fivoriana ny rahan'izy ireo tamin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina ny alatsinainy 19 jolay. Fata fiakatra eo amin'ny 500 ariary hatrany amin'ny 1000 ariary mihoatra ny teo aloha ny fiakaran'ny vidin'ny entana fampiasa andavanandro maromaro herinandro taorian'ny fiakaran'ny vidin'ny solika raha ny nambaran'ireo mpivarotra androany. Tsy misy mividy ihany koa nefa famena atsinjarany ny entana vidina izay ankavitsiana ny mbola mividy amin'ny baoritra sy matakatra entana amin'ny kilao. Mikaikaika moa ny mpanjifa ary miantso ny mpiaronjon'ny mpanjifa hiady amin'ny fiakaran'ny vidin'entana tafahoatra amin'izao. Laza moa ny ministeran'ny varotra fa efa misy ny dinika sy ny fijerena ny sandany vidin'entana eto an-toerana sy ny avy any ivelany ijerenany mety ho fametrahana ny famerambidy ho an'ny telo volana manaraka. Malala rakotiny rainy eo amin'ny sarin'ny tokony enina Rantrianjatovo. Tsy mba nifanakaiky fa tena ny fanalavitra tanteraka ny fiakaran'ny vidin'entana indrindra tamin'ity herinandro taorian'ny fiakaran'ny vidin'ny solika ity ka mampikaikaika hoy ireo mpanjifa. Santionany fotsiny ny vidin'ny menaka soja amin'ny tavoahangy izay noferany fanjakana ho 500 ariary ny litatra ny telo volana lasa teo ary tafiakatra 500 sy 800 ariary ny litatra ho any androany. Tao anatiny niakatra ihany koa ny siramamy izay misy 100 mihitsy ny fiakarany satria raha 57 sy 200 ny iray kilao amin'ny siramamy namaky izay namerany fanjakana azy 200 sy 400 ariary ny kilao amin'izao raha 400 ariary ariary ny siramamy avao Ambilobe raha 100 sy 200 ariary ny vidiny teo aloha. Ny mofotopaina sasany izay efa misy manao 700 ariary ny vidiny mofo raha 500 ariary na 100 ariary teo aloha. Ny savony izay tsy misy latsaky ny 1000 ariary intsony ny singa ny iray eny amin'ny toeram-pivarotana. Isaky ny mividy entana hoy ireo mpanjifa afatrany ny vidiny entana ambaran'ny mpivarotra izay tsy mifidy na eny amin'ny atsinjarany na eny amin'ny mpamongady no mividy. Amin'izao fotoana izao no tena ilana ny fiasan'ny mpiaronozon'ny mpanjifa hoy ny fitarainan'izy ireo. Ny zavatra hitanay mpanjifa zany amin'izao dia tsy misy fianambidy tsony zany zao fa miakatra ny vidim-piainana dia mba eny foana zany le hoe miaronozon'ny mpanjifa ireny fa tsy hita zay tena fandraisana andraikitra hoe inona marina zany ny tokony mba hijerevana an'le mpanjifa satria tena hita hoe tena mijaly ny vahoaka majinika amin'izao. Ny tena hitako aloha zao a ny vidin-tsavony zao tena miakatra andro manalina dia ny resaka makasika ny resaka fanaovan-trano koa zany ny tena miakatra tena efa ho 100% mihitsy. Miakatra daholo ny vidin'entana rehetrarehetra hatramin'ny 40 solika raha androany ianao zao vidy siramamy 3900 kilo ny apitso izy efa efatra 4000 ariary raha vaka apitso izy zao 4200 zany hoe isan'andro hita moa foana fiakarana menaka zany efa tsy azo vidina tsony. Zay zao tena hita fifana be zay tsy na zao orinasa dia misy gote ohatra ho ampiasana dia tena hoe ahena ny siramamy ahena ny kafe ny ronono efa tsy atao tsony satria tellement lafo be le izy. Eo ihany koa ny fiakaran'ny saran-dalana izay tena mavesatra tokoa ho ny mpanjifa. Tena hita hoe niakatra be aloha zany satria zatra ny frais dimanjato dia nisy moa le eninjato ohatra mivetivety kely fotsiny dia zao niakatra 8 indray dia fa hita hoe raha ohatra zany hoe vola 2000 no entinao ary ila tsy havita mandroso miverina. Milaza moa ireo mpivarotra fa zara raha 100 ariary na 50 ariary aza ny tombony isaky ny entana ka fa tsy antoka ny hoita indrindra amin'ny fivarotana ny siramamy izay saika nanajanona izany ny ankamaroan'ny mpivarotra. Angalako farany zao menaka ampido 5000 sy valala sy ray hetsy siramamy 2 hetsy fakana teo aloha 5000 sy ray hetsy dia 7000 sy ray hetsy dia 5000 sy ray hetsy hoe zany tena nidangana be nefa zany le tombombarotra amin'ny entana tena tsisy mihitsy fa hetrete arzato ara tsisy amin'io ohatra hoe maka menaka zao zay ohatra hoe 9000 ariary ny amarotana ainin nefa ohatrany hoe 9200 dia maka an'iny zay manaraka efa 9500 zareo tsisy anay mihitsy le izy dia ny afatra ho an'ny fitondram-panjakana zany dia jereo any foto mihitsy le izy fa le izy miainga any amin'le fakana mihitsy
De zei ne fac mai sezon să mă asumi, să le fac tena, le fac tena toni, cazenlize, până să mă asumi, zei. Manam ciuța ca uiră, vărcea ni fie n-am păfit, tău anat ni eri n-am ce te uizai. Tena nien, tena nien, să cia, le ula fomantan, te fomiu fa le pri de lasi, zei lu. Tena mandinche, culu le ula fomițe. Panaramaso indrindra ho an'ireo panararoatra no tena atao eny anivon'itsena amin'izao ho kosa ny ministera ny varotra. Efa misy ihany koa izy ireo nijinika andrafetana ny mety isy ny famerambidy izay ampiarina ho any telo volana ho avy. Mbola mitranga ary mbola feno izany ilay fipetraka mety mbola fahan'ny fanjakana izany miroso amin'ny famerana indray ny vidin'entana mandritra an'izay telo volana manaraka izay. De efa mandinika moa izany izay manoloana hoe manoloana izay fipetra mety ho raisina izany mandinika ihany koa ny tokony ho vidin'entana amin'izao fotoana izao manoloana ny fiakaran'ny vidisolika indrindrindra ary indrindrindra koa manoloana ny sandan'ireo entan'ireo eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Tsevina moa fa ny volana jolay teo no tapitra ny famerambidin'ireo entana fampiasan-davanandro napetraka nanomboka ny volana april lasa teo. Tokony hiroso amin'ny fifampiresahana ny mpitondra sy ny ivelan'ny fitondrana rehetra mba hijerena ny marary eto amin'ny firenena raha ny fanambarana navoaka ny filoham-piangonana ao anatin'ny FFKM ho Malalahady. Nitakiny hijerena akaiky ny mikasika ny vidim-piainana ihany koa ny FFKM tao anatin'ny fanambarana. Efa tena ratsy ny toetra raha misy eto amin'ny firenena matoa voaka amin'ny fahanginana tahaka izao ny FFKM ho ny mpanao politika Fetison Andrianirina. Nambarany fafotoana efa tokony hirosoana aingana amin'ny fihaonan-joam-pirenena izao mba hamahana ny olana misy amin'izao fotoana izao. Tojo Rabefaritra sy Lantra Samuelston. Miantso ny fitondram-panjakana mba hijery vaholana mahomby amin'ny fiahina ny andavanandro ny mponina ny FFKM tao anatin'ny fanambarana navoakan'izy ireo omaly manoloana ny fiakarany vidim-piainana lavareny nanomboka tamin'ny fiandohany ity taona 2022 ity izay nitoy tamin'ny fiakarany vidisolika farany teo. Ny filoham-piangonana efa hatramin'ny rahalahy miompina ato amin'ny FFKM dia manao izao fanambarana izao ho fanairana. Isaorana ianareo fanjakanany amin'izay ezaka efa ataonareo amin'izao vidim-piainana miakatra izao. Mbola mangataka anareo anefa izay FFKM hijery vahaolana mahomby amin'ny fiahina ny andavanandrom-piainany vahoaka hampihena ireo fandaniana sy hetsika izay tsy mitondra vokatsoa fa mba hampiroborobo ny vokatra eto an-toerana sy ny fitrandrahana ireo harena an-kibon'ny tany sy hanamora ny fivezivezen'ny tsenam-bokatra ahafahan'ny malagasy rehetra misitraka feno izany rehetra izany. Ny antsony tokony hirosoana amin'ny fifampiresahana araka izany ny FFKM mba hitadiavana vaholana amin'izao fiakarany vidim-piainana izao. Ny FFKM dia miantsony rehetra mba samy andiny tena manoloana ireo andraikitra tokony ho sahaniny eo amin'ny sehatra misy azy avy koa antsoina ny rehetra na ianareo amin'ny fitondrana na ianareo rehetra izay tsy eo anatiny. Isika vahoaka rehetra mahatsiaro manana andraikitra sy manan-kevitra amin'ny famahana ny olam-piainam-bahoaka mba hifanatona sy hifanolo-kevitra ary hifampiresaka ao anatin'ny fihavanana hiara-mientana ho famahana izao olam-piainana mampikaikaika ny fahalalam-be mandry izao. Nambarany Fetison Andrianirina filohan'ny antoko RDS androany fa manamafy izao fanambarana navoaka ny FFKM izao fa efa tena lalipaka ny olana misy eto amin'ny firenena ary tsy tokony hitady vaholana samirery intsony izao fitondrana izao satria tsy manana ny herintsika hiatrehana izany intsony. Raha ohatra ankehitriny ny FFKM mano miantso ary manao ny ataontsika hoe fanamarina ny amin'ny fitadiavana izay tokony vaholana miaraka hiatrehana ny sodrombidin'ny fiainana amin'izao fotoana izao dia efa profo mitohoka amin'ny tendany izany fa efa mbiakoditra ilay fahatrana tanteraka ary ilaina ny vaholana miaraka ary amin'izao fotoana izao dia tsy tokony iseho havita tena irery intsony a izao fitondrana izao ka mieritreritra fa hoe misy vaholana afaka hoentiny a irery. Tokony anome asiny izao antso ny filoham-piangonana izao ny fitondrana hoy Fetison Andrianirina rehefa tsy mihaino ny mpanohitra ihany. Raha ohatra izao fitondrana izao a tsy manome asina ny ataontsika hoe eo amin'ireo sehatra fanoerana dia tsy afaka mihaino an'izany fanoerana izany mba farafaratsiny a ny manome
lanza ny afatra reto ray aman-dreny am-piangonana. Reo ray aman-dreny am-piangonana reo a dia tsy voatery andany amin'ny mpanohitra. Ary isika malala fa efa ny fampiraharaha ihany koa tamin'izao fitondrana izao a ireo fitondram-piangonana reo. Tokony amafisina noho izany hoy Fetso Andreniriana izay firosoana aingana amin'ny fikaonandoham-pirenena izay. Tokony isy izany a ny fikaonandoham-pirenena mba hahafahantsika tsy voatery hoe fikaonandoham-pirenena araka ny lay endrika izay efa nahitantsika azy hatramin'izay fa etse hiantsoana an'ireo hery velona rehetra raha mbola azo ampiasaina izany teny izany ankehitriny izay hahafahantsika mitondra ny vaholana miaraka ka mijery hoe inona tokoa ary no hahafahantsika miatrika miaraka izany atim-piainana satria raha izao no mitohy dia tsy ho vitany hoe ho faty ny vahoaka malagasy ho sahirana fa ahina ihany koa niteraka korotana eto amin'ny tany sy ny firenena. Ny antso ny ampitsaharina ny fifampiatsiana sy ny fanamarina tena ihany koa ny FFKM tao anatiny fanambarana izay nataony omaly io. Fa manao antsoavy amin'ny siny fifampiresahana sy ny fifampianoana ary fifanajana amin'ny famahana ny olana eto amin'ny Madagasikara amin'izao ny filankevitry ny fampihavanana malagasy na ny CFM androany. Mila mifampitsiny sy mifampitsimbona ihany koa ny rehetra ary tokony atsahatra ho hiatra ny CFM ny endrika fifandrangitana samihafa vaholana ho an'ny fitoniana izay isiny fampandrosoana ao an'ny Madagasikara no tokony ilara-pamehana amin'izao ho hiatrany CFM tamin'ny fanambarana nataony androany. Malala rakotiny irainy sy tokony haina Randrianjatovo. Manery ny rehetra iray inona ny fizatran'ny Madagasikara sy ny vahoaka malagasy ny zava-tsarotra amin'izao fotoana izao ho ny CFM anany komity ny fampihavanana malagasy. Ao anatin'izany raha nambaran'izy ireo ny tsy fandriam-pahalemana na ambanivohitra na andrenivohitra izay iainany rehetra amin'izao fotoana izao. Ny fisian'ny fahantrana sy ny kere izay ambaran'ny CFM fa manery ny mpiraitandrazana ifindramonina. Manampitrotra ka ho ny filankevitry ny fampihavanana malagasy ny fidanganan'ny vidim-piainana noho ny fiakaran'ny vidisolika sy ny zava-misy maneran-tany ary ny savorivory politika miseho amin'izao fotoana izao. Manao antsoavy moa ny CFM ny tadiavana fanampiana ingana sy fikaroana ary fampiarana fepetra maharitra amin'ny famahana olana rehetra misy eto Madagasikara. Aoka tsisy mihitsy anararoatran'ireo mpiray tanindrazana izay efa vesara ny fahasahiranana samihafa. Aoka hifampitsinjo, hifampitsimbona araka ny fitenitsika manao hoe atao fiteriombirenina re ka tsy abotry ny zanany ary tsy ankahimindreniny. Atsaharo ny fifandrangitana manentana hatrany izay CFM ny amin'ny mazava-dehibe ny fifampiresahana sy ny fifanajana koa mahaiza isika mifampiresaka sy mifampiaino mba ahitana hatrany vaholana iraisana ho amin'ny fitoniana isiny fampandrosoana. Efa hita ho ny CFM niezaka natao anamavanana ny fahasahiranan'ny malagasy amin'izao fotoana izao saingy mbola tsy ampy izany ka isan'ny mahatonga ny malagasy mbola anatiny sarotra amin'izao fotoana izao. Manokana eto amin'ny Real TV Madagasikara anasana ny ministra teo aloha sady mpikambana ao anatiny Antoko Arema Andriamatoa Herivelona Ramanantsoa otronin'ireo mpiaradia aminy. Fandarana manokana iarahana amin'ny Gasikara Finisoa hoaranao eto amin'ny Real TV Madagasikara anio alatsinainy fahavalo ambin'ny folo ny volana jolay 2020 sy 2 arivo aorian'ny fampalalam-baovao. Fandarana manokana eto amin'ny Real TV Madagasikara anasana ny ministra teo aloha sady mpikambana ao anatiny Antoko Arema Andriamatoa Herivelona Ramanantsoa otronin'ireo mpiaradia aminy anasana anao ary anaraka izany. Ny ministra teo aloha Andriamatoa Herivelona Ramanantsoa araka izany no vahiny Gasikara Finisoa ao anatin'ny fandarana manokana hoarahanao ao aorian'ny fampalalam-baovao. Anatanteraka famirim-bahoaka goavana ao amin'ny makrobe horisika ny vondrony Antokom-panohitra amin'ny sabotsy fahatelo amby roapolo ny volana jolay ho avy izao ho ny mpitondra teny ny RMDM ny pastor Edouard Sarame androany. Tsy hanongam-panjakana ny mpanohitra raha hamory vahoaka ho izy fa ny vahoaka no mahalala ny tokony ataony manoloana ny fahasahiranana sy ny fahoriana iainana ankehitriny.
Tsy maintsy hisy ny kabary politika amin'ny fotoana io satria hetsika politika no atao ary vaholana politika no aroso ho ny mpitondra teny RMDM. Mikaela Andrianjaka sy Daniel Fa. Taorina ny hetsika politika no sady fankalazana ny faharoapolo taona ny antokotiko Madagasikara natao teny amin'ny magrobe horisika ny faharoa jolay 2024 lasa teo dia iroso amin'ny famorim-bahoaka fahobe sy hetsika politika miezinezina indray ny avy amin'ny rotobe ny mpanohitra eto Madagasikara na ny RMDM amin'ny sabotsy 23 jolay izao. Ny lalana ilain'ny firenentsika amin'izao fotoana izao, ny lalana tena hamahana ny olana eto amin'ny firenena dia mazava. Izay ny antsoanay ny vahoaka malagasy rehetra tsy akanavaka na ny mpanao politika na ny fikambanana tsotra na ny fiarahamonim-pirenena na ny syndika ifanometanana ho fanavotam-pirenena ao fahatelo amby roapolo ny volana jolay ho avy zao ao amin'ny magrobe hoririky. Ny atao amin'ny 23 io aloha dia mazava tsara fa satria raha ohatra ka faritana ty amin'ny aloha ny atao dia olona anankiray ny anao azy fa ny fiantsoana no avy ety aminay fa ny zavatra ho atao miankina antsika rehetra. Tsika rehetra no mahita zay atao amin'ny fanarenantsika sy ny fanavotantsika ny tandrazantsika. Tsy tokony ho tonga any amin'ny fanonganam-panjakana ny hetsika ho tanterahina amin'ny sabotsy io. Oui, Edouard Sarame. Si mieritreritra na iray minitra izahay andeha andika lalàna na iray minitra ohatra sasany na eo amin'ny fitondrana ary mbola mieritreritra ny andika lalàna foana fa izay tsy mieritreritra an'izany. Hanavitra firenena ny ao anatin'ny lohanay fosy hanavitra ny mpiraitanindrazana aminay. Ialohavany ny kabary politika avokoa moa ny hesika ho ny mpitondra teny ny RMDM. Kabary politika mihitsy ka anao moa ny tsy kabary mpanao politika ve no miantso olona dia tsisy kabary politika? Zany kosa aloha dia zavatra tsy azo zay ny politika ny anay tsy aoriana tsy hoe ambadika politika fa ny anay le politika mihitsy no netenenay hoe zahay mpanao politika dia manao politika dia miteny politika dia manao kabary politika dia vaholana politika. Toerana mifefy no anaovana ny hetsika ka tsy tokony hisy mihitsy ny sakatsakana amin'ny sabotsy avy izao izay fotoana anaovana ny hetsika ho ny RMDM. Fa ahafahana mampiaina amin'ny antsasany ny fandanim-bola eto amin'ny firenena ny fampiasana ny menaka mavesatra ao tsy mororo io ho ny jeneraly Ferdinand Razakarimanana androany. Io resaka tsy mororo mihitsy ho izy no isan'ny antony ny isamborana azy sy ny jeneraly Victor Ramahatra tao anatiny raharaha Apollo 21. Nao mafisin'ity PDS n'Antananarivo teo aloha ity fa io tsy mororo ihany no vaaolana tena mahomby indrindra mikasika ny olan'ny jirama amin'izao fotoana izao. Tojorabefatra sy lantra Samuelson. Vaaolana tsy azo hidivirina ny fiverenana amin'ny fifampirarahana sy fitrandrahana ny tsimiroro amin'izao olana mianjady ny jirama amin'ny famatsinana herinaratra izao hoy ny jeneraly Ferdinand Razakarimanana androany. Ny fampiresahany tamin'ny jeneraly Victor Ramahatra ny ahafahany mampiaina amin'ny antsasany ny fandanim-bola amin'ny fampiasana ny menaka mavesatra ao tsimiroro io ary isan'ny antony isamborana azy ireo tao anatin'ny raharaha Apollo 21 hoy ny jeneraly Ferdinand Razakarimanana. Isan'ny zavatra samborana anay io resaka tsimiroro io rehefa tamin'izany fotoana izany no nanao taratasy jeneraly Ramahatra hoe nyresaka tamiko de hoe ampiasaina ny vokatra ao tsimiroro zay efa nataony ny fanandramana amin'ny groupe électrogène eto Madagasikara fa mihidina ary indrindrindra tokony ho raisina tanteraka mihitsy ny hoe zany source d'énergie zany de fiainany firenena ray manontolo ka tsy zay olona mahazo tombontsoa amin'ny fanafarana gazoaly avy any ivelany aloha ny tokony ho jerena fa ny vahoaka malagasy zay tena mijaly sy miafy de miafy mihitsy no ny tsy fahazahoana jiro. Tsy mampaninona hoy ny jeneraly Ferdinand Razakarimanana na dia nenjehana azy sy ireo namany kanefa vaaolana noraisan'ny fanjakana ihany ny vaaolana izay ny fampiresahany sy natolotra izy ireo ka tsy hita fa de na asa moa zany samborana anay ve satria mahafantatra an'izay zavatra zay nefa n'izay na mahafantatra ary tsy nitazonay anay fa de nomena an'izay tompony andraikitra voankazo tsy any zavatra zany zany taratasy mitsasy an'izay. Tsy mampaninona re tompoko raha ohatra ka hevitra avaty aminay kanefa masoa Madagasikara tsisy olana aminay mihitsy zany satria zay fitiavanay firenenay. Tsy hevina fa napetraka teo ambany fana
Rinora Zakarmanan, Taurin Nipuan Itirara, Apollo Ventia Itini Ropul Zulai, Rekem Ropul Suruariv. Atamnan Buan Nifizaranan Ena Desambra, Rekem Ropul Suruariv. Taurin Nitit Pizarana Nivoka Nifitomiful Desambra, Rekem Ropul Suruariv. Tenazu Fafanan Unif Sarasalan in Generali Ferdinora Zakarmanan. Nutanana Ampuza Vunzumake Kusan Iprem. Ministrul Teoluni Generali Victor Ramaj ar fosazi igaja timton antan maizna saz miatu na nasursi niatraka tamni piara miasam ni flupirenena Ivan Andriazanakul na isarirak iza isan na itana tosie mikaskia ni tsimururu. Oani vauvau ni tukarena. La vanila mandidina nirekem valpulton na cetu noi fanufdindro panjarapa na kumbuka cha la vanila au samba vachan voimaj ranitacha azo venentura na juani. Nanumka umale la ad, nutena nanumka nisro puvid la vanila ireu. Ratsi nis puvid minisi acham niskafa ntoputazan ni fitu zulai la sateu. Ni vidni dimerisi fitu al nariarmu, nu vidiana njo panangumuka chan la vanil. Efam suka chan anumka ni dimemin fulzulela satu yan kumu, ni fanresan njo atuda taratas fangatana alalana anunja la vanil, nani agrimo, na wanjo vuano fangatana nani anavau, rani fambafatara nanavuka ni nistigran vash. Dora ansike nansi priyamdai. Rana noetsika fanakanandalana indrumy antona ny tantsapambolo tany savany alatsinay ndraika minifolo jolay sy ny alarobia telo minifolo jolay lasa teo no nitsifisiny mpividy lavanila mihitsy dia nanomboka ny zoma dimy minifolo jolay lasa teo kosa no niabetsaka ireo mpanangom-bokatra lavanila tao amin'ny distrika ny sambava raha ny vaovao avy any an-toerana saika tamin'ny vidiny dimy arivo sy fito alina ariary fetrambidy farany ambany napetraky ny ministera no nividiananireo mpanangom-bokatra azy amin'izao fotoana zao dia faly zay tantsampa mpamokatra madiniky natongavany tsenany sanala taminay teto misaotra ny fitondram-panjakana koa amin'la prix dimy fitopolo arivo ariary faliny fonena ndray la prix sady nazo vola be zegny zay etran'izay mane falenanay zany amin'ny tetanay hoe talotsala hoe greve sy ny tany tsy satry le raha ole de greve fanaboaka ny fanjakana zany zao no degrina boaka zany nitarain zany ny ratsy tombe ole tetanay ko fana boaka zany na maholo ny fanjakana tafiditra aminay zany le prix 375,000 francs na hoe dimy fitopolo arivo ariary ke faly be zany zahay tsanidina ividy ny vokatra lavanila ireo mpanangom-bokatra raha tsy nilamina ny toetra rata ho sambava raha ny fanazavan'izy ireo tonga manakana andeha vidy lavanio amin'izay ny famarana fanjakana 75,000 ariary efa milaminy ny toetra raty amin'izao fotoana dia zay no tonga zay efa avatia fa tsisy atahorana milaminy atreto moa milanja raiky amin'ny valopolo taona ny lavanila efa nojifain' ireo mpanangom-bokatra mitsinjara ho dimy taona novidin'ny orinasa sahanala tao maro tongotra ampanefena telopolo taona tao beatsika sambava lavanila valo taona novidin'ny orinasa samba vanila tao manakana ambomanarina maro amba nividianany dimy taona fito ambin'ny folo taona tao amboangy beloko floribis kosa nyvidy lavanila dimy taonina tao ambody ampanga sambava velo alexis ny vidy lavanila valo taona tao be manifika antsirabe avaratra ny orinasa authentic product ny vidy lavanila telo taonina tao ambody lalaona antsirabe avaratra ny efatra mbifolo jolay lasa teo kosa no nivoaka ny fampafantarana avy amin'ny ministeritra mahakasika ny fangatahana fahazonjalana anondrana lavanila vaovao na ny fanavaozana izany ny dimy ambin'ny folo jolay lasa teo hatramin'ny sivy amby roapolo jolay no farafandraisandreo antota taratasy rehetra amin'ny alalan'ny mailaka raha ifampafantarana io fantaky ny anefana ny karamandreo mpiasany sekren mahery ny folo volana tsy mbola nyraisina ny fikambana ny vadin'ireo mpiasa nanao valandresaka ho an'ny mpanao gazety tany antsiranana androany mampametra-panontaniana hoy ireo solotena ny vadin'ny mpiasany sekrena ireo raha tsy lohalaharan'ireo mpiasa mahery ny injato izay velomi ty orinasa ity tsy misy mijery an'ireo mpiasan'ny sekrena ao antsiranandreo nefa ny tompona ndraiky mpanjakana ao an-toerana hoy ireto fikambanana ny vadi ny mpiasa ireto zao raha ntsika ihany koa ary ny antsipiry amin'izay efa anna tapakivo sisany hoanina amin'izao fotoana izao ho an'ireo mpiasan'ny sekrena ao antsiranana
Nu niți fandesan în karama efa fulvulan zau, univa din rupias, efa napanatine în imbeța căru anjaiam paniam nivul, sanctivă uefa izan uizoriu manja ca chichin. Fir person nu-l mi-a să-mi nifo societate secretă. Fir person, presc si s-o arați disuz alați că posibilă. Si ur zeng ul diab zeng a diegoetul. Si prioritera zeng ul diab zeng. Fir zan ca neiu. Ecolaj, jotifă ci curani. Misiatra ny fandanimbola betsaka ivelany antsaranana kanefa ambanjavatra ny fanefanany karaman'izy ireo hoy ireo solotena ny vadin'ny mpiasan'ny sekrenina. Reraka izay mitarena Madagasikara. Tsy leara. Tsy fanampiana maso mandeha tsy leara. Mandeha gosy Antananarivo. Antananarivo. Tanana farany firapen'ny siklona. Tsy fanampiana nandalo amin'ny siklona. Nandalo COVID, si fanampiana nidrika Antananarivo. Diego, anatin COVID izay fa marary. Sekreny fa narary. Tsisika ny an'ny zato sendriky naregny fa bon, na ave spesialy fanampiana ho an'ny sekreny na vadin'ny sekreny. Zato sendriky naregny, na olo ambona Diego eto zato sendriky nahitako. Atreto nefa dia tsy misy afa-tsiny be ny tananana antsiranana noho nijery azy ireo amin'izao olana iainana izao. Za tsy entika agnamiatsiny fanjakana ambony. Mbola fitsara fanjakana Diego eto fo. Tsy navorondreo zahay. Za tsy entika naregny fanampiana ecolage ho anjanakanay teto. Kanefa ndraiky fagniry bodirindrigny zegny ro matetiky fanaontaona. Fanjakana Diego eto tsisy mijery zay mpiasa sekre. Mbola imerany Diego zaraiky nikaiky zahay. Ankasitra. Anay jusqu'à nianti ary tsy ho adignanay nagnamia zahay dolily ndraiky menaka tsao mba misy nahita zigny ola Diego eto ray mandrena tanàna Diego eto misy député firy atsika eto misy olo firy ambony amin'ny Diego eto tsy mahita zahay vadin'ny mpiasan'ny sekreny tsy mahita lehilahinay. Saivina fa efa nisy nifandehananireo mpiasan'ny sekreny niona tamin'ny ministrin'ny indostria teto Antananarivo ny 9 septambra 2024 mikesika nifandoavana ny karama izay mbola tsy noraisin'izy ireo nanomboka ny fiandohany volana novambra 2024 kosa no nisy ny fitokonana nataon'ny mpiasa ary izao mbola tsy voaloha izao ny karaman'ireo mpiasa ao amin'ny sekreny sy volana teoria. Fitrandrahana volamena tsy ara-dalàna no sady tsy manana fahazon-dalàna tao amin'ny renirano ny Kamoro komina ambanivohitry Marikoro distrikan'ny Mahevatanana no totosain'ny delegasiona avy eo anivon'ny ministerany arena Kibontany sy ny loharanokarena stratezika ny farany herinandro lasa teo. Baran'ny sekretera jeneralin'ny ministera fa efa natolotra avetrany fitsarana ny kasika diraraitiny efa nifasana taratasy fikaroana ihany koa ireo sinoa izay tompony fitrandrahana ho ihany ny tatitra daorantsika ihany koa ary ny antsipirian'izay. Volan'ny tapitrisan'ny dolara no fatiantoka ho an'ny ministerany arena Kibontany sy ho an'ny faritry Betsiboka tao anatin'ny taona maro noho ny fisian'ny fitrandrahana arena Kibontany tsy nahazoana alalana ao amin'n'ity faritra efa antonany maro raha nitatitry ny ministerany arena Kibontany. Nambaran'ny sekretera jeneraly ny ministerany arena Kibontany mantsy fa misy ny karriera izay anateratany sinoa any an-toerana izay manao io fitrandrahana io kanefa tsy nahazo alalana avy amin'ny ministerany arena Kibontany. Efa ao anatin'ny fikaroana sy ny fandadiana ny mikasika ity raharaha ity moa ny eo anivon'ny ministera sy ny mpitandro ny filaminana raha nitatitra hatrany dia fijerevana an'ireto fitrandrahana tamin'ity faritra ity fitrandrahana volamena izay tsy nahazahoana fahazahoan-dalana hitrandraka nefa dia nampiasana an'ireto fitaovana avy aty ireto ka dia ny toepetra andraisina moa izany dia nigiazana ireo fitaovana maventy ireo. Tsy tratra tao an-toerana moa ireo sinoa voalaza fa tompony ity karriera ity raha ninambarany ministera. Ho an'ny vaovaon'ny trangam-piarahamonina saika fiara telo isan'andro farafahakeliny no iaran'ny fanafiana amin'iny lalam-pirenena fahaeniny iny raha nambaran'ireo mpampiasa fiara. Ny aratsiny lalana miampy an'ireo andian-dahalo no tena mahabetsaka io tranga fanafiana io raha ny
fanazavana. Laza moandro any minitra ny fiarovam-pirenena fa tsy maintsy jerena miaraka amin'ny reponina akaiky andreo faritra Behasandahalo ireo. Ny anafoanana amin'izay fanafihana fiara amin'ny lalam-pirenena izay andra besotra. Fiara-pitatitra avy amin'ny lalam-pirenena mamitoerana Antananarivo sy Antsiranana ary Antananarivo Ambanja miisa telo no notafian'i jiolahy ny faran'ny herinandro teo. Tena manjaka io tsy fandriam-pahalemana hatramin'ny nisian'ny fety teo hoy ireo mpamily. Ny fitorahana fiara sy ny fanafihana fiarankeriny moa no tena tranga hita raha ny fanazavana. Eny, zay moa izany dia tafindakana misy dalo nanafika e, mitoraka tômôbila, taratra io vaky. Nanomboka tamin'ny fety iny mamay be ny teo. Ilana fiara-miasa amin'ireo mponina ny fotony amin'ny fanafoanana an'izay tsy fandriam-pahalemana izay hono ny ministra ny fiarovam-pirenena. Tokony tenenina koa dia tokony misy fiara-miasa feno miaraka amin'ireo fokon'olona izay manodidina ireny lalam-pirenena ireny manome ny vaovao samihafa satria matetika koa dia misy anatin'ny ireo olona mipetraka amin'ny sisiny no manararoatra ihany koa ny dradraintsy fa ny sifisiana mpitandro filaminana na hoe fampangana fitandro filaminana amin'ireny toerana ireny a dia manao an'ireny asa izay tsy mety ireny a kanefa indraindray sy tonga ny vaovao any amin'ny mpitandro filaminana ka mampatonga ny manano sarotra ny fisamborana azy ireo be dehibe ireo voasambotra any amin'ireny lalam-pirenena samihafa ireny ireo mpanakan-dalana ireo miraisy kombakomba amin'ny fanakanan-dalana ary manararoatra ny aratsian-dalana amin'ny toerana sasany a anaovana ny asa tsy miandrika toy ireny a. Io aratsian'ny lalam-pirenena io izay mampitaraina andreo mpivezivezy amin'ny lalam-pirenena fahininy. Voalohany aloha izao tegna hita fa tegna ratsy sy potika tanteraka ary tegna mampijaly mihitsy satria ny tômôbilinao simba ny fanagnanao le lera injenao tsy tratra satria lalagna tokony azo adiny efatra sasany lasa adiny fito amin'izao. Magnentagna anareo tompony andraikitra ambony amin'ny fanjakagna zegny mba hijeran'io lalagna io lasa adiny fito zany izy amin'izao. Taloha teo izy eo amin'ny adiny dimy farany ela raha ohatra ka raha fa zao izy fa tegna adiny fito na zany fa tegna miezaka anao mahatratra zany adiny fito zany fa varitra aloha de tegna matory an-dalagna satria anao tsy lalagna be deviation be de tsy afaka ny anao andeha am'le lalagna raha ohatra satria lalagna diavinao afaka adiny roa tsy diavinao afaka ny fa tsy afaka nanatanteraka ny fanisambato ny fifidianana no tanterahana tamin'ny sabotsy teo ireo mpindo avy eo amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy androany rehefa nazobaiko avy amin'ny fanjakana fa atsahatra aloha ny fanisany ho ny tompony andraikitra eo anivon'ity fiangonana ity. Raha ny tokony ho izy mantsy miroso amin'ny fifidianana izay foan'ny fiangonana Jesosy Mamonjy ny mpino taoriny nahafatesany filoan'ny tantana teo aloha efatra any amboalohany no nisy ny disadisa ny amin'ny firosoana amin'ny fifidianana io hoy ireo tompony andraikitra satria raha tokony hiroso amin'ny fifidianana araka ny sata amin'ny fiainy fiangonana ny mpino dia misy ireo mivohy fa tokony ny filoalevitra tao anatin'ny filankevi-pitantanana no andimby azy ho ihany ny fanazavana nosiranaefisonsy andry rabesotra. Efa volanina androany ireo mpino amin'ny fiangonana Jesosy Mamonjy anatrika ny fanisambato ny fividianana izay filohan'ny filankevi-pitantanana ny fiangonana izay notanterahany ny sabotsy lasa teo. Raha ny fitantarany tompony andraikitra misana ny fividianana dia nanomboka tany amin'ny nahafatesan'ny filoham-pitantana ny fiangonana Jesosy Mamonjy no teraka ny disadisa teo amin'ny sampino sy ny birao ao amin'ny filankevi-pitantanana. Misy ireo mangataka ny anarahana ny sata amin'ny feny fiangonana ny amin'ny tokony hirosoana amin'ny fividianana raha ao kosa ireo mangataka ny tokony ampiakarana avy hatrany ny filoalevitra andimby ny filohan'ny filankevi-pitantanana. Efa niafara tamin'ny fanakatonan'ny prefekturan'ny polisy ny fiangonana Jesosy Mamonjy mihitsy moa ity disadisa ity ny volana febroary 2024.
Ni rostam ni fividianana raka izany ny mpino Jesosy mamonjy ny sabotsy 15 jolay lasa teo. Androany nefa dia nisy ny baiko avy amin'ny fitondram-panjakana ny ampietona ny fanisambato aloha ho ny komite misana ny fanaraha-maso ny fividianana. Vita ilay fividianan'olona izay tonga teto aloha dia efa lany a ilay ny ankamaroan'ilay tao amin'ilay parti anankiray ilay miaraka dia eo aloha zany dia tsy zakany sasany ilay izy dia namorona problema izy a dia tsy fantatra izay zavatra ny telefone ny tany amin'ny fanjakana indray fa nandre antso hoe ajanony ny fifidianana mila fanana le bureau le urne numéro 10 izay mitondra ny procuration n'ireo olona avy any amin'ny faritany. Raha ny fantatra dia tsy nisy tafiditra tao anatin'ny fividianana ireo mpino Jesosy mamonjy avy any Ambositra, Toliara, Antsiranana ary Toamasina ka namoronana vata fandatsaham-bato manokana na urne réclamation. Io vata fandatsaham-bato manokana io no voalaza fa misy tsy fihetezana hoy ity pastera avy any amin'ny Jesosy mamonjy Toamasina ity. Gaga nefa izay fa tsy tao anaty lisitra mihitsy izay eo amin'ny 100 izay Toliara, Tamatavy, Ambositra izany Diego eo amin'ny 100 eo dia nanomboka tamin'ny hoe valo alina dia narirarira teo izay a efa amin'ny efatra maraina amin'ny efatra sasa maraina tsy natory izay vao hoe mahazo fidinareo a fa atao hoe urne réclamation ny urne anareo any amin'ny amin'ny fito maraina vao vita ny fifidiananay izany teo rehefa nisaina daholo ny fanisambato rehetra dia nagaga fa nisy feo nyvoaka hoe le urnanay le 100 natokana iny izany tsy hosokafana izany fa hoe misy anomalia dia izay izany nagaga hoe misy anomalia ilay izy a tsy fantatra hatramin'izay ve zay zavatra izay. Miantso ny mpitondra fanjakana tsy hitsapaka amin'ny ady vilanin'ny mpino Jesosy mamonjy araka izany ireo mpino raha tsy izany mety hampisy olana eo amin'ny fanjakana ny zava-misy amin'izao raha ny antsoavina ataony ireo zazakely kory ny entiny manao zavatra fahafasam-bolon-dehibe ny mpino Jesosy mamonjy izany amin'izao efa tonga saina daholona ny any amin'ny manohana ny kila ny manohana ny an-daniny fa aleo fotsiny a hisoa tsara dalàna tsara ilay fifidianana tapio raha dalàna tsara tolo ilay fifidianana izay vaovao mahatokony andehany réclamation na tokony ho izy fa ny mpino Jesosy mamonjy izany a tsy anaiky intsony ary mba hisiny fialaminana dia mangataka anao ireo fitondram-panjakana fa mety ho tonga any aminareo io a raha sanatsika mbola mitohy izao zavatra ataonareo fiangonana Jesosy mamonjy izao ary tsy anaiky ny Jesosy mamonjy Jesosy mamonjy manerana any Madagasikara apatelo Madagasikara angama de pino Jesosy mamonjy ary tsy anaiky rehefa mamangataka anareo ny fitondram-panjakana mba handamana fitaolo ilay fifidianana dia sy ataonareo ataonareo a nareo ihany no miteny hoe ataovy ny fifidianana dia sy lany eo lany eo nefa nareo Jesosy zao no manakana ilay fifidianana tsy andeha. Raha ny fanampim-baovao moa dia tonga tao amin'ny fiangonana Jesosy mamonjy ny avy amin'ny prefektura ny polisy n'Antananarivo ny vory niaraka tamin'ny tompon'andraikitry ny fiangonana ka voatery tsy maintsy miandry ny fanapaha-kevitra avy amin'izany vao miroso amin'ny fanisam-bato indray ny mpino. Androany anefa sisa no fotoana farany raha nambarana izy ireo. Ny vaovao ny fampianarana sarotra amin'ny ankapobeny ho ireo mpiadina bakalorea ny taranja filozofia izay nanokafana ny fanadinana bakalorea ho an'ny androany maraina. Nambaran'ny mpiadina fa tsy ao anatin'ny tombana efa nanaovana famerenana imbetsaka ny loha hevitra tao anatin'ny laza adina izay misy karazany telo hatramin'ny alakamisy ariva moa ny fanadinana bakalorea ho an'ny bakalorea ankapobeny ambaran'ny foroan'ny oniversite any amin'ny faritra moa fa izahana hivaly ny volana aogostra ny valim-panadinana. Malala rakotiny irainy sy tokony henina raha ndrehan'izatofo ny lamina tamin'ny ankapobeny ny fiatrehana ny fanadinana bakalorea
ny andro voalohany raha ny tenenivo ny fiobem-panadinana olana toy ny fahatarana amina minitra vitsy sy fanadinoana taratasy fiantsoana no hitany maraina tamin'ny enora sy sasany izay fotoana nidiran'ny mpianatra anaty efitrandro ny atoandro tamin'ny iraika ambin'ny folo ora sasany kosa no tapitra ny adina filozofia ho an'ny androany endrika somary kivikivy anefa no nivoany ankamaroan'ireo mpiadina ny efitrandro isany nambaran'izy ireo fa tsy nampozina ny lazaadina na efa nisa zany lazaadina telo azo isafitianana ho any sokajy izy firairay tsy araka le ny eseretina le izy tsy le natao tamin'ny fanadoboka mihitsy sady tsisy le sujet pronostika ny voka le texte ianao ny pronostika ny voka ino amla izy pensé sedirinao sarotra fa efa vita aloha izy zay de raha riva indray ny atrehana makimaky kahie kely fa tsy tena hoe mianatra be tsony madibadika kahie fotsiny zaho mamerina mémoire momba ny filozofia de zay no safidiko commentaire satria zay momba hitako hoe aiko haiko koko matematika zao ny anao mampitaintainana kely nisy tamin'ireo ray mandre moa no ny andry ireo zanany mpanala fanadinana mandra-pahatapitry ny taranja voalohany misy kosa ireo namonjy asa fa sakefa niomana tamin'ny fikarakarana ny ankamaroa ny ray aman-dreny tamin'ny enina sefa zao ny ala tany an-trano a de tonga teto zay tamin'ny fito latsaka fahatelony de tamin'ny fito latsaka dimy ngambany isa latsaka folo nandeha ny appel mba misy temps kely zany izy zany alohan'ny niatrika an'le fanadinana anao ny ana aloha zany asa tena e de mba manana liberté kely aza manaraka anazy manara-maso anazy sy ny sao vieziviezy kely amin'ny zavatra tsy ilainy rehetra le izy aloha tsisy hoe fanomanana be satria efa nanomboka omaly ariva za efa miverifian'ny convocation sy ny fitaovana rehetrarehetra zay tsy amiko de mila homanina teny miloha amin'izay tsy mikoropaka rehefa maraina sy nandalo le 162 de hoe idi ny ambojatofa tsika senao de ohatra ny ambojatofa raha amin'izay de valonjato de miaritra tsika senao zany anao fa mbola tsy tara de ny andry an'le 161 fa 161 zato fa hitan'le roanjato ka mana fotoana le izy fa miara-miaina amin'le zava-misy e isan'ireo nanaraka ny tanjona izay mpanala bakalorea zandriny satria telo ambin'ny folo taona ny reniny ambarany fa matetika amina taranja mila fampiasana saina mitaraina marary lohan'ity zanany ity ka isan'ny antony anarana azy milaza ho maharaka tsara moa hitanjona ary ny taranja matematika no tena hainy raha manano sarotra ny taranja anglisy izay nataony ariva teo atonitonya ina sujet sarotinao la anglais de matematika ny aiko natahotra ihany satria tamin'izy vao nandeha ny klasy izy zany de tamin'ny izy nanao ny klasy io de nanomboka na tamin'ny troisième ary izy efa mararirary tsy izy ohatra ny hoe tsy zakany raha vao mavesatra be zany le zavatra miditra amin'ny lohany de tsy zakany marary ny lohany de indraindray izy tsy tafatsangana mihitsy fa mampatoriana fa tsy mihinana fanafody fa mila stable fotsiny izy de afaka kelikely mihitsy de mijanona le izy na rahako akaiky mihitsy izy raha vao miteny tsy salama izy de manantona mpanotra manotra anazy tsy teto Antananarivo ihany fa nahitana ankizy telo ambin'ny folo taona ihany koa ny mpiadina tany Toamasina ny fanadinam-panjakana tany an-toerana moa izay ny lamina ny fana raha anazy anany vavao azo ny tsy fahatongavany surveillant nampiadina sasany kosa ny mbola olana hitandro any maraina saingy ny va izanydra efa nanomboka ny fanadinana tapavitry amin'ny mpianatra moa zany de hita hoe navitrika ihany izy satria vitsy any ny absente eo amin'ny sivy amby roapolo teo
ny tonga teo amin'ny 1040 nanomboka tamin'ny neprévia andro moa de filôzofia nanomboka tamin'ny 7h30 jusqu'à am resaka surveillant moa iaraha malala fa nisy tsy tonga kely any ny sasany fa niezaka zay nandamimalia izy tetỳ toerana dia fa milamima tanteraka izy amin'izao tsika am resaka zao manana surveillant anakiroa zany isaky ny salona ampi amin'ny surveillant de cour moa nivelany any koa fa misy afa milamima tsara aminy any piadina misa 5:30 alasirahetsy no miatrika ny fanadinana bakkalôria manerana nosy hiditra ny pesizokako sary isika ialdiny indray no vahiny real news ho amin'ny tiany ity miarabanao ialdinia tonga soa atao anatin'ny fampalalam-baovao Ya, miarabanao de miarabantsika rehetrarehetra any an-tokantrano izay manaraka ny fampalalam-baovao amin'ny tian'io eny ary antsika ny mboana azy avy hatrany satria izay ny tena andrasan'ny maro rehefa miakatra eto amin'ny fampalalam-baovao tozao ialtinia manahoana ny programma ary ho an'ny fampiofanana momba ny fiompiana izay efa tena hoentinao matetika ato ny programa antsika de maro be ary be dehibe mihitsy satria nisy fotoana somary nangingina kely teo nanomanomana be hoe amle fangatahan'ny olona anaty sms anaty antsoantso hoe mba asio aty amin'ny faritra misy anay a dia amin'izao fotoana zao zany a maro be ny faritra zay anaovantsika nyity fampiofanana ity a ka olazaiko hoe tovokoa zay ho programa rehetra manerana ny faritra izay fran'le izy aloha dia ny Antanambe a eo amin'ny faritra Ambatondrazaka zany dia ao Antanambe a ao amin'ny trampokon'olona ny alarobia 20 volana izao zany amin'ny larobia zany a dia io fanatsika momba ny akogasy sy ny trondro a ary ny alakamisy izao kosa dia io fanatsika momba ny fiompiana kisoa mampiteraka sy ny manatavy ny amparafara vola ny amparafara vola dia amin'ny trampokon'olona ihany ny toerana anaovantsika azy a dia amin'n'io alaribi izao io ihany keo fa mifamadika amin'ilay teo a ny kisoa indray no alaribi 20 volana ary ny alakamisy faraiky amin'ny 20 volana dia nia fiompiana akogasy sy trondro a ny Ambatondrazaka ville ao amin'ny akano fitiavana FGM no anaovantsika azy a ny zoma 20 volana zany amin'ny zoma zao zany a dia io fanatsika momba ny akogasy sy trondro a ary ny sabotsy izao kosa dia io fanatsika momba ny fiompiana kisoa mampiteraka sy ny tavy izay a no ao amin'ny faritra Ambatondrazaka ny Antsirabe indray ny ao Antsirabe a dia ny alakamisy 28 ny volana jolay ity any a dia io fanatsika momba ny akogasy poule de chair ary ny zoma 25 ny volana ity any a dia fiompiana kisoa mampiteraka sy ny manatavy a ny toerana anaovantsika azy dia ao amin'ny katedrale antsena kely ao salsaldevran katedrale antsena kely ny ankoatran'izay a ao ambositra any ambositra indray a ny alakamisy 28 ny volana jolay ity any a dia ny fiompiana soa mampiteraka sy manatavy ny atao a ary ny sabotsy 30 volana zany efa 25 volana zany tsy misy amin'io ambositra io afa ny 30 volana dia ny akogasy sy ny poule de chair ny toerana anaovantsika azy a dia ao amin'ny farika Masinda Josefa andrefatsena izay ny ao ny ankoatran'izay a ny any faratsio any faratsio a ny alatsinainy a voalohany volana dia io fana voalohany volana ho zany akogasy sy ny poule de chair ary ny talata faharoany volana ho dia ny fiompiana kisoa mampiteraka sy manatavy ny ankoatran'izay
aia ne tot anarivo amzay ara izay ataontsika ny fatelo faefatra fadimy ary faenina ny volana o izay ho avy io lavalava izany programa izany aldiny maromaro izay tany sainao teo izay efa te antany any aho hoe manahoana ny fiofanana hoe entinareo a inavy izany ny zavatra tena hoe ilaina amina resaka fampiofanana ohatra satria rehefa mitondra fiofanana matetika dia mazatra any any an-tokantrano hoe boky dia iboky iny fotsiny resahana ao anatin'ilay izy mety misy teknika kely ve hoe entinareo izany ao anatin'izay inona ny tena ilaina amina resaka hoe fampiofanana ho matianina ilay resaka eto amin'ny resaka fiompiana ny fampiofanana izay ataonay a dia fampiofanana matianina tsara ilay izy ary ety amin'ny rehetra na kely na lehibe na nianatra na tanora ny zavatra ilainao amin'io fotoana io dia ny stylo fotsiny a satria ny zavatra rehetra akoatra ny stylo izany hoe ny zavatra rehetra hoentinao mody a na ny fahalalana izany a na ny zavatra jereny maso dia avatỳ aminay avokoa ao anatin'izany ny boky a ao anatin'izany ihany koa misy video projecteur hitanao inonao anazy tsara dia akoatran'izay ihany koa izany mbola afaka miantso an'ilay a mpampiofana ianao rehefa tonga ny fotoana misy zavatra tsy azonao tsara rehefa tonga any an-trano ianao ka sendra olana kely a izay tsy tao anatin'ny eritreritra anao a dia afaka miantso an'ilay mpampiofana ianao kanefa akoatran'izay dia mbola ka manontany ihany koa anao rehefa ao amin'ilay fampiofanana raha ohatra efa niompy ianao dia nisy zavatra nahazo anao dia afaka omenanao a ilay valiny rehefa avy eo a fa ny fanontaniana izay apetraka ao sady masoanao no masoan'ny hafa dia ny fanontaniana apetraky ny hafa masoa nao ihany koa no maso azy ka rehefa vita ilay fiofanana raha toa izany ka misy olona ray tonga ao ka tena hoe hiditra amin'ny sehatry ny fiompiana matianina tsy maintsy hoe tena efa manana fitaovana sy rehetrarehetra tena hoe vonona be ny vola be indrindraindrindra ve vao tena hoe afaka miditra amin'izay sehatra izay aldiny io foana no olana amin'ny olona ary olana ihany koa io amin'ny mpampiofana sasany hoe aleo tonga dia manao ka vola ohatran'izao ianao a fa ratsy izany a tsisy rentabilité ho anao izay foana izany neny sasa izany hoe aleo anao tonga dia tsy maintsy mampiasa tranona tantely de roapolo isy ianao izay ianao ry zay mahazo tombony raha miompy tantely ianao raha ohatra iompy akoho ianao dia tsy maintsy izao ny isany zay anao vao mahazo tombony ary tsy maintsy zao ny zavatra ataonao nenay tsisy tsy maintsy fa atomboy amin'ny kely ilay izy dia mifara amin'ny angeza be a dia ny fitaovana zay ananao ao no amboaritsika mba ahatonga anao a miditra amin'ny sehatra matianina tsy kelikely la matianina tsy kelikely io ny zavatra homenanao efa matianina fa ilay fitaovana ilaina ny mahatonga azy hoe matianina tsy kely tiako lazaina io satria raha anamboatra tranona koho na tranona kisoa tena hoe manaraka ny fenitra lehibe tena hoe ila ferme angeza be anao a efa mahatratra ho 100 million anao tranony fotsiny efa mahatratra 50 million fa ravakely anao tranony fotsiny anao tranony sy ny sakafony sy ny rehetrarehetra kanefa aleo a tonga dia miditra amin'ny zavatra anankiray hoe zay misy ao aminao dia iny ny hatsaraina tsikelikely mara-patonga anao any amin'ny tena hoe sehatra angeza be be dehibe ny mpampiofana ohatra izao aldiny inona izany ny tena hoe mampiavaka an'izany fampiofanana hoentinareo ny mampiavaka anay aloha dia izay hoe aleo manomboka amin'ny kely izay anananao izay fa iny kely izay anananao iny vetivety iny dia tonga be dehibe zay aloha izany zavatra anankiray tena hoe mampiavaka ary izay zavatra izay no anisan'ny mahatonga ny olona hoe efa nanao izy tamin'ny voalohany tamin'ny fiofanana izay nataonay dia mbola niverina nanao izy aorinany a fa filiera hafa no nataony a ao anatin'iy satria nahita vokatra ao anaty fotoana fo izy
Eny ary fanentanana fohy ary aldiny io antsika mamarana ny resadresaka amin'ny tialinety. Eny ary azadiny ny fotoanantsika amin'ireo fotoana maromaro izay nilazaina teo Ambatondrazaka, Antsirabe, Ambositra, Faratsio, Antananarivo. Ireo programa maromaro ireo ary any amin'ny faritra rehetra izay misy andreo efa fanentanana ihany fa manamafy an'ilay izy fotsiny eto amintsika eto fa neto Antananarivo fa telo fa efatra fa dimy fa enina ny volana oa ho avy io teny kely ho antsika rehetra fotsiny aza miano zavatra angeza be vo anomboka zavatra ary ny zavatra izay ataonao dia aza mieritreritra hoe anaratsy ny hafa foana ianao vo anao zavatra fa ataovy mitsarany ianao dia misongadina ny tenanao a fa aza manaratsy ny hafa foana. Ery mankasitraka nandray ny vahiny tato anatiny Real News RT. Ianara, misaotra anao a nandray anay a dia misaotra antsika rehetra naharitra hatramin'ny misy tsedaisandratianao fantatra 033 50 740 06. Mankasitraka. Izay ihany koa ary toko klasy toko vavy no hitoko manakatina ny fampalalam-baovao tamin'ny ity any ity isaroko ianao niaraka taminay hatramin'ny faritra azadinoana fa mbola hisy ny fandaharana manokana iarahanao amin'ny gasikara fenosoa ivahiniana ny ministra teo aloha andriamatoa herivelona ramanantsoa ao ariany fampalalam-baovao ny tena kosa mametraka ny mandrapitafa ho amin'ny rampitsindray velomatotoko. Real News na Tulchi. Il a été le marque à ma tête, ça c'est Créat. Ça de 4K, la LB, ça de Mouraï. Au soir à Musiti, troisième étage, Mandjous Pécenteur, à Pitani, Institut d'hygiène en Alakiel, Arco, en 7 matin à Tol,